Indro kosa ary ho fintinina amintsika mpanaraka ny fampahalalam-baovao ny lohateny misongadina ao anatin'ny gazety Soa izay hivoaka ao amin'ny rahampitso alarobia. 5 taona izao no niarako taminao, niara-dia, nifankatia, nifampitantana tsy nifandao. Ny lamaodin'ny pataloham-behivavy mihaja no entin'i Soa amintsika ato anatin'ny katalogin'ity laharana ity. Ao koa anefa ny karazana didim-pataloha jean ary ao koa ny déodorant vaovao natokana ho an'ny vehivavy. Fa mbola eo amin'ny izay hatsaram-bika aman'endrika izay hatrany no hitondrana aminao ireo karazana vokatra fanadiovana tarehy izay fahita andavanandro moa kanefa tsy dia fantatra firy ny tena asany. Mifandraika amin'ny fahasalamana kosa no iresahan'i Soa ny vokatry ny fandroana ao anaty rano mangatsiaka ary koa ny fanazarana enina mety ankahianao hono. Ireo vaovao mahavariana maro maneran-tany indray no hitanao ihany ao amin'ny pejy fahaefatra, toy ny vaovao mifandraika amin'ilay fiaramanidina Maleziana tsy hita popoka hatramin'izao, na koa ny pilina mahagaga sy ny maro hafa. Eo amin'ny fiainan'olon-droa dia ny momba ny fiarahan'ny mpifankatia tsy miara-mipetraka no hitanao ao amin'ny pejy fahadimy. Ary mifandraika amin'izay ihany ny penin'i P izay nampitondrainy ny lohateny hoe Olon-dehibe, sarotra izany. Ny soa atao anatra, soa no iombonana, soa ihany fa misy soa, soa ihany fa misy soa. Ny vokatra azo avy amin'ny ronono kosa no velabelarin'i Soa ao amin'ny pejy fahafito, amin'ny fiteny frantsay kosa indray. Andinindiny ihany ireo. Fa ho hitanao ato anatin'ny Soa hivoaka rahampitso alarobia maraina ireo lohateny maro samihafa hahaliana anao. Rahampitso tokoa manko no hivoaka ny gazety Soa fa tsy toy ny mahazatra amin'ny alakamisy izao noho ny maha andro fetin'ny asa, andro tsy fiasana, ny alakamisy voalohan'ny volana mey. Araka izany dia aroso amintsika ho amin'ny rahampitso alarobia indray ny gazety Soa araka ny fahafantarantsika azy ny amin'ny andron'ny alakamisy ho avy izao. Andro fetin'ny asa voalohan'ny volana mey, tsy misy ny miasa amin'io fotoana io fa dia andraisan-karama araka ny fahafantarana azy. Roso raha ho amin'ny rahampitso araka izany ny fivoahan'ny gazety Soa. Dia mametraka ny veloma mandra-pitafa tompokolahy sy tompokovavy ary esorana feno ianao nanaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Manome fotoana ho anao hatrany ny tenako amin'ny rahampitso. Veloma tompoko.